Betsaka tokoa no manontany tena ny mahakasika ilay vola caution, izay ny filaza azy 50 tapitrisa ariary nalohan'ireo 63 mianadà mandray anjara ao anatin'ny fifidianana filoham-pirenena. Makaiza marina izy io? Inona no ampiasana ny vola 50 tapitrisa ariary io? Hitondran'ny ministry ny tetibola sy ny fitantanam-bolam-panjakana fanazavana ny momba ity vola, izay azo ambara tokoa fa vola be raha ho an'ireo 63 mianadà izay mandray anjara ao anatin'ny fifidianana filoham-pirenena ity. Ndao arahantsika ary ny fanokevana. Ireo 50 tapitrisa ariary nalohan'ny kandidat tsirairay avy amin'ny fifidianana filoham-pirenena dia hoarotsaka ao amin'ny tahirim-bolam-panjakana raha ny fanamariana nety ny ministry ny tetibola sy ny fitantanam-bola. Mahakasika le caution ndray zany zay nalohan'ireo le latsaka ho fidina filoham-pirenena de arakin'ny décret ny fiazany moa zany, de izay ataon'ny ministera fitantanam-bola sy ny tetibola ny mandray an'ireny caution ireny a, de o arotsaka ao amin'ny tahirim-bolam-panjakana izy de. De io zany a, io fanametrahana caution io zany a, de ilay amenoana ny atotam-paratasy azahoana milaza hoe afaka mampiresaka fidina le ataontsika hoe kandida zany amin'ny présidentiel. Tsy misy ampahany mirotsaka amin'ny seni akory ireo vola ireo. Seni a manana ny tetibola izy a, manatanterahana ny fifidianana izy hoe mandeha makany le tiko efa felo hoe zany izy atao hoe vola zanyny seni lasy fa tsy hoe tiakolo rehefa makany fa ndafo zany seni a. Mariana mofa raha mahazo 100% ny vato amin'ny fifidianana ny kandida iray dia averina ny volan'ny caution izany, raha tsy mahazo kosa dia tazomin'ny fanjakana izany.